ary eo amin'ny lafiny fiarovana ny mpiasa ny risika ohatran'izay manao ny Madagasikara tany saiko aty Afrika na aty amin'ny Océan Indiana samby raha ohatra ny nisy fanadihadiana izay nataon'ny BIT tamin'ny taona 2008 angamba mora tsy diso aho tany amin'ny entreprise franche teto Madagasikara mikasika ny fijerenan'ny fampiarana ny solom-piasa amin'ny ankapobeny dia namoaka io fanadihadiana nataon'ny BIT hoe tsy dia misy mahasamihafa azo loatra ny zavatra misy eto amintsika sy ny any amin'ny firenena hafa izany hoe manaraka ny hoe fepetra ihany izany tsika raha ny fanadihadiana fa dia verina foana ao amin'ilay hoe ny feno tsy misy ny tonga lafatra tsy misy fa ny fanatsarana mbola misy tokony atao foana raha ohatra ny kasikasotra manokana no fanontaniana dia manao zava-sotra ny pétrole de Madagasikara kasika ny hoe ahoana ny fepetra atao amin'ny GPM zany amin'ny fiarovana ny fahasalamana sy ny sécurité ny mpiasa zany ny groupement pétrolier de Madagasikara. Ny zavatra fantatra dia hoe betsaka ny fepetra efa raisiny ny GPM zany amin'izao fotoana izao eto Madagasikara any amin'ny sehatra misy azy tsirairay avy. Ny GPM nefa en tant que hoe toeram-piasana mametraka an'izay fepetra izay izy manazy fa tokony fameno mba fijerinay azy zany ny fiarovana ny mpiasa amin'ny toerana fisanambarantonga zany fitina tena hoe ny GPM amin'ny maha GPM azy mandrainy ndraikiny fa ny fanjakana ihany koa mahafanjakana azy tokony mandrainy ndraikiny zany dia tokony mifameno izay zavatra izay. Ny zavatra misy mivoaka avy amin'ny fifanakambozan-kevitra misy avy amin'ny constat ny mpandray anjara amin'ny hevitra dia hoe misy ny zavatra izay tokony mbola mafisina, misy ny zavatra tokony harenina ary misy ny banga izay tokony fenoina.